Ireto indray ireo lohatenim-baovaontsika amin'ity androny talata fa raiky amin'ny telopolo ny volana jolay taona 2024. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana nanao fanambarana ny ENFA ny sendikany mpampianatra fa amerina ny fampianarana ary anatanteraka ny fanadina-panjakana rehetra izy ireo. Raha makasika ny tsara-tanàna kosa, olona miisa 7 no efa voasambotra ny mpitandro ny filaminana, tompon'antoka tamin'ny fakana-keriny ireo mpiasan'ny kroma miisa 4 tao tsara-tanàna, vehivavy ny 3 amin'izy ireo. Eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga, mpanendaka hikuizana amin'ny asa fanendahana ary efa nigadra miisa 2 no tratran'ny polisy-pirenena Ambodiomby ateo ampanaovana ny asa ratsany ny zoma fa 17 ny volana jolay lasa teo. Vaovao makasika ny fifidianana sady farany anomboka rahampitso alarobia voalohan'ny volana aogositra taona 2024 no misokatra ny fanaterana ny antota taratasy ho an'ireo kandida hilatsaka ho filoham-pirenena. Ireo indray ara no santona vaovaontsika amin'ity anio ity izay arahanao amin'ny Aldora Kotoarlala. Fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka amin'ity andro ny talata fa raiky amin'ny telopolo ny volana jolay 2024 ity. Tahaka ny efa narahanao tamin'ny lohatenim-baovao teo dia iroso avy hatrany ao anatin'ny antsiprian'ny vaovao tsirairay tsika ka asainam-panajana ianao ny tokantrano any mba anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana avy hatrany trahatiaky ny polisy-pirenena avy eo amin'ny komisaria Mabibo ireo tompon'antoka tamin'ny fanendahana izay niseho teo anoloan'ny birao fiasan'ny Croix Rouge eto Mahajanga. Sitraka Raharinjatovy no mitatitra ny fanampanazavana makasika izay rehetra zay. Tovolahy roa efa hikuizana amin'ny asa fanendahana eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga no tratran'ny polisy-pirenena Ambodiomby nanao ny asa ratsiny any zoma fa 17 ny volana jolay lasa teo. Ray mpianakaviana iray andeha hamonjy fodina no nanaparan'izy ireo ny asa ratsiny izao ka lasa tamin'izany ny vola sy ny finday. Raikitra avy hatrany ara ny fisamborana azy roa lahy ireto. Rehefa nandalo indrindra teo amin'ny Croix Rouge etsy Pasika zany dia natazana lehilahy anankiray noendahina tovolahy anankiroa. Tamin'izay fotoan'izay dia nanatonanay moa zany le lehilahy izay voaendaka nilaza ny zavatra nahazo azy dia nanomboka teo dia raikitra ny fifanenjehana tamin'ireo jiolahy anankiroa ireo. Efa natao ny fanenjehana dia tafatsoka ireo jiolahy anankiroa ireo nahazo an'iny toerana ambovoalanana iny. Dia nataonay moa zany ny paikady miodidinina zany itoerana izay nitsoahana io. Ka fotoana vitsy monja tao aorianan'izay dia voasambotray tao zany ny anankiray tamin'ireo jiolahy ireo. Efa nisamborana moa izy dia nataony foy ny savana dia mbola tratra teny aminy zany ny telefona anankiray very tamin'io fotoana io. Ireto zalatratra reto moa zany dia ao anatin'le atao hoe tratram-Ambodiomby na flagrant délit. Tsara marina fa efa mpamerikeloka izy roa lahy ireto satria efa nigadra avokoa. Omaly kosa no natolotra ny fitsaraina izy ireo. Marina etona fa nandritra ilay hetsika fidinana ifotony ataon'ny mpitandro ny filaminana avy ao anivo ny polisy-pirenena ao amin'ny boriboritany faharoa etsy Mahabibo no nahazahoana izao vokatra izao na ilay nitsoina hoe opération d'harcèlement. Izay ny zava-nisy teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga efa eo am-pelatana ny mpitandro filaminana ireny mpanendaka ireny ka ho atolotra ny fitsarana avy hatrany aorian'ny fanadihadiana izay atao azy. Fa ho any amin'ny distrika ny tsara-tanàna iny kosa itsika efa misy amin'ireo tompon'antoka tamin'ny kidnapping ho an'ny mpiasan'ny kroma tany an-toerana no efa voasambotry ny zandarmeriam-pirenena amin'izao fotoana izao. Misy amin'izy ireo no vehivavy isan'ny mpiray tsikombakomba tamin'io fakana ankeriny izay niseho tany tsara-tanàna io. Sitraka Raharinjatovy. Olona miisa 7 no efa voasambotra tamin'ilay raharaha fakany ankeriny mpiasan'ny kroma niisa 4 tany amin'ny distrika ny tsara-tanàna. Vehivavy ny 3 amin'izy ireo ary tao ny mpanome sakafo, tao ihany koa any mpanome fahana iantsona amin'ny finday ny takiana ilay vola. Mbola mitoa kosa ny fanenjehana ireo ny tambasy ny rahana nankankeriny.
fa tetsakilan'izay vehivavy misy roa ihany koa no efa voasampitry ny zandary avy eo amin'ny sampana fikarohana ny eloko behivavy ao Mahajanga izay nidina ifotony nanao fikarohana ireo jolana kankeriny ilay zazavavy kely 12 taona tao amin'ny distrika ny Tsaratanana Trany nandray anjara mivantana tamin'ny fankanan-keriny ny Alahady fa 20 ny volana Jolay 2024 lasa teo izay niaraka tamin'ny lehilahy roa hafa ny iray tamin'izy ireo. Ny finday n'ilay vehivavy iray hafa kosa no nahasarona azy ireo no ny SMS nifanaovany. Ity farany moa no mpanome vaovao ireo mpakankeriny. Mbola mitokosa ny fikarohana ireo namany raha nitatitra azo avy amin'ny zandarmariam-pirenena. Hita fa somary nazovana izay resaka fakanan-kerina ny kidnapping izay teto Madagasikara. Manoloana izay indrindra dia nisy ny resadresaka nataon'ny filoham-pirenena malagasy mahakasika anireny fakanan-keriny izay nisesisesy tatoato izay fanadidina iarana amin'ny Willy Ranomenjanary. Noraisy filoham-pirenena malagasy Herazona Armampianina teny Iavoloha ireo 4 rahalahy nisy nankakeriny teny amin'ny tanàna ny Breville tsara tanàna izay piasa ny Kroma. Tsy misy olona tokony iaina ny erisetra eo amin'ny fakanakeriny hoy ny filoham-pirenena malagasy raha nandray izy 4 rahalahy sy délégation avy amin'ny ity orinasa Kroma ity. Tena piasa manokana ohatran'izao tsy hoe satria misy zava-doza foana koa na misy zavatra mahafinaritra be vao mandray fa iverika fa ny zavatra ny sety kosa dia tsara anamariana fa dia misy ny atsotsika hoe héros dia ohatran'izany miaritra tena nahita sy miaina mihitsy zany hoe herisetra zany mihitsy mety tena herisetra ary foana le tena ny filoham-pirenena hoe tsy amin'ny alalan'ny herisetra mihitsy tsy amin'ny alalan'ny famonoana tsy amin'ny alalan'ny fampiororona no ampandrosoana ny firenena. Nankasitraka ny filoham-pirenena malagasy izy 4 rahalahy amin'ny fampiatsoana azy ireo fa indrindra tamin'ny fampahirezana tamin'ny herisetra nahazo azy ireo. Nararo ny fondro toka nisy ny zavatra izay niatra taminay ka natonga azy nampiantso anay ary izay koa nisoronay azy anaty adiny fandeha ny zavatra tany miaraka tarainay anazy dia tsapany hoe mafy nazo anay dia nray alahelo aminay izy amin'ny fianakaviana izy ary miresaka fa andray andraikitra tanteraka indrindra amin'ny fanavoazana ty fasadaharo sy ny herisetra tao amin'ny vahoaka ity. Nanome toky ny filoham-pirenena malagasy amin'ny fanaovana ny fanadiadiana amin'ireo olona tomponantoka tamin'ny fakanakeriny efa misy ihany koa ny olona izay anaovana fanadiadiana amin'izao fotoana izao. Izay ny fandraisan'ny filoham-pirenena ho an'ireo 4 rahalahy izay nisy nankakeriny tany Antsara tanàna iny. Hoajantsika eo mahakasika an'izay fa eo amin'ny setry ny fanabeazana kosa indray misy ny fanambarana nataon'ny mpampianatra mivondrona ao amin'ny ANEFA isan'ny nanao fitokonana tamin'izao tsy fianaran'ny mpianatra izao fa anao ny hevitra rehetra amerenana ny fampianarana izy ireo ary anao ihany koa ny hevitra anatanterana ireo fanadinam-panjakana maro samihafa izay ho tanterana atsy ho atsy. Omaly moa no nanaovan'izy ireo izany fanambarana izany tao an-drenivohitra. Hijery ireo mpianatra ary ianao izay anatanterana ny fanadinam-panjakana io no nisongadina tamin'ny fanambarana nataon'ny syndika ny mpanabe mpampianatra mivondrona ao amin'ny ANEFA ity farany izay isany nanao fitokonana ka natapaka ny fampianarana. Ankehitriny tonga ny fotoana ho avy ny fanadinam-panjakana eo ampelantanantsika mpampianatra no avon'ireo mpianatsika tsirairay ireo mpianatra ireo no mahampampianatra atsika izy ireo no nisafidianatsika ny asa fampianarana koa aoka isika hampandevitra ny ampotsika ka tokony hijery azy ireo hanao izay hanatanterana ny fanadinana izany. Averinay etoana fa tsy midika fampitsaharana ny tolona ny fanaovana ny fanadinana satria ny tolona ho an'ny mpampianatra dia itoy mandra-pahatratra ny tanjona hoe ny asa fampianarana asa mahavelona. Miantso ireo ray aman-dreny zahay manoloana izany ny atsika fity mivaly fity ho raisina ny tanana ny fanatanterana ny fanadinana ka matoky zahay
fa tsy hanadino anay ianareo amin'izay ady marobe mbola hatreny mpampianatra hamerenina ny asan'ny fampianarana. Resy lahatra ireto mpampianatra mpanabe ireto fa mila fanatsarana ny karamany. Efa maro ihany koa nefa ny tolona efa nataon'izy ireo tamin'izany. Ny fikambanana anefa dia resy lahatra efa hatramin'ny ela fa tokony hatsaraina ny karama sy ny tontolo iasan'ny mpampianatra. Maro ny tolona efa natao natongavana amin'izany. Tsy vita indray mandeha nefa ny fanatsarana ny tolon'ny mpampianatra sy ny fanatsarana ny mpampianatra. Raha ny taky isika mpampianatra nandritra ny herinandro maromaro dia namaly tsika ny fanjakana. Marina fa tsy nahafapo ny vokatra azo kanefa ny tolona azo tohizana foana toy ny nataontsika hatramin'izay. Marina hoy ity syndika ity fa tsy tokony afangaro ny tolona syndikaly sy ny tolona ara-politika. Misy mantsy ny manafangaro izany ary miara-miasa amin'ireo mpanao politika ireo. Ny asan'ny fampianarana dia asa masina. Koa meloanay ankehitriny fampifangaroana ny tolona syndikaly amin'ny tolona politika. Hita miariary mantsy fa misy amin'ireo mpanao politika tsy maniry hiroso amin'ny fifidianana ka manao fitaovana amin'ny mpampianatra mba tsy isiny tsy hanatanteraka izany fifidianana amin'ity taonina ity. Hamarananay azy dia hoe isika mpampianatra hiara-entana hanatanteraka ny fanadinam-panjakana. Oka koa tsika ho mailo, oka ny tolona izay ataontsika dia tolona anatsara marina ny fampianarana. Ny tolona izay iarantsika manaiky fa tsy vita indray mandeha hanatanterantsika izany fanatsarana ny mpampianatra izany. Ny tanjony azahoantsika mpampianatra ny asany amin'ny fanatsarana ny asan'ny fampianarana, izay ny tanjona iritsika. Eto dia manao antsoavy zahay amin'ireo mpitondra izay ifandimby sy ireo ray aman-dren'ny mpianatra mba hijery ho anay ho avy ny mpampianatra. Misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Ny alatsinainy fatelopolo ny volana Jolay 2024 no nanaovana io fanambarana io tao an-drenivohitra. Antenainy rehetra araka izany fa iverina ny fampianarana Tsoatsy ahafahana manatanteraka ireo fanadinam-panjakana eto amintsika. Izay ny amin'iny fa misy ny filazana sy ny fisaorana izay voaray tamin'ity atoandro ity ovakina amintsika avy hatrany. Fisaorana ny vadina vela ny Tsamoko Léon Roméo Anatole sy ny zanany ary ny fianakaviany dia maneho fisaorana sy fankasitrahana lehibe mitafotafo ho anareo mpiray vodi-rindrina, mpiara-monina, indrindra ianareo namana sy tapaka teto Mahajanga sy ny avy any lavitra. Izay tonga ny dododo sy nampahery anay tamin'ny fahalasany ny tompoko lahy. Ka ialana tsiny aminareo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tamin'ny fanotrona anareo fa tsara levenana ny maty ary renin-kaja amamboninahitra ny velona. Misaotra tsy anody vady, misaotra tsy anody zanaka. Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly fity anareo tamin'izay vitanareo taminay mianakavy. Ny manao ny filazana ny vadiny sy ny zanany. Fa misy ihany koa ny filazana efa vonina any amin'ny teknisianina ambadika no arantsika avy hatrany. Filazana ny fibasoma eto Mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra. Ahitanao divers articles quincaillerie toy ny sanitaire, ho hitanao ihany koa ny robinetterie sy ireo karazan'entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma. Rehefa entana amin'ny quincaillerie dia ho hitanao ao avokoa. Braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma Mahajanga be ampitany gendarmerie. Ny zoma fahatelo sy ny sabotsy fahaefatra ny volana aogositra izao, tontolo andro io an. Izay ny filazana ireny fa hoaverina amintsika eo ihany fa eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa indray. Anomboka ny fahenina ny volana aogositra ho avy izao ny fizarana ny lay misodomoka ho an'ny isa-tokantrano ato anatin'ny faritra Boeny. Nisy ny fampifantarana izany rehetra izany ho entin'ny sitraka Raron-Jatofo.
lay misy odi-moka misy satelo etsy mahery no zaraina eto amin'ny fahatripoeny manomboka ny fa enina ny volana aogostra ka hatramin'ny fa 1 ny volana aogostra ataona 24 ho avy zao. Azo anjara amin'ny fizarana eo avokoa ny distrika rehetra akoatra ny distrika ny Mahajanga voalohany. Tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny tazomoka izao etsika fizarana lay izao. Ady amin'ny tazomoka moa dia tsy vitan'ny ministeran'ny fahasalamana irery ihany fa iarana fiaraha-miasa amin'ny sehatra maro samihafa. Eo ny fikambanana maro samihafa, eo ny sehatra ara-pivavahana sy l'organisation des sociétés civiles. Voalaza fa isaky ny 3 taona no misy izay fizarana lay misy domoka zay ary efa andian'ny faha 9 ity tanterahana ity. Mbola misy olana nefa ny fampiasana io lay misy domoka io amin'izao fotoana izao noho ny fisian'ireo olona mivarotra izany. Nefa dia mbola manjaka eto amintsika ny aretina azo avy amin'ny kaikitry ny moka ary miainga any amin'ny tsirairay ny soroana izany. Zava-misy ao amin'ny Madagasikara manontolo aloha amin'ny ady amin'ny tazomoka dia mitana ny lalana faha-efatra amin'ny antony anatonan'ny olona toko-pahasalamana ny tazomoka. Mitana ny lalana faha-efatra ihany koa izy amin'ny tahampahafatesana eny amin'ny taly toko-pahasalamana misy amintsika zany 4e cause de morbidité, 4e cause de mortalité. Izay no andraisana anjara mavitsika amin'izany fizarana lay misy odi-moka zany raha mahakasika ny ady amin'ny tazomoka. Satria inona moa ny antony hoe ny Madagasikara dia nametraka fanambo hoe ny malagasy tsy misy matin'ny tazomoka. Enjana zany fanambo zany isika rehetra ny miara-mentana tanterahana izany dia ny tsirairay fanambo faharoa napetraka ho an'ny Madagasikara dia hoe ny tsirairay mandray andraikitra amin'ny ady amin'ny tazomoka ary ny fahatelo dia ho an'ny Madagasikara ray manontolo hoe ny fitondram-panjakana mandray anjara sy mikarakara ny fahasalaman'ny vahoakany. Fantatra ireo rehetra ireo nandritra ny fivoriana izay nitanterahina ireo tompon'andraikitra rehetra atao amin'ny fobe-patry ny fahasalamam-bahoaka ato anatin'ny fatripoeny ny maraina teo. Zay ny amin'iny fahoarantsika manaraka izao kosa ny vaovao miendrika dokam-barotra avy ao amin'ny Chic Beauté. Misy mantsy ny magazay vaovao nosokafa ny Chic Beauté eny Mahabibo izay mivarotra manokana ny kiraro ho an'ny ankizy sy ho an'ny vehivavy. Amin'ity magazay vaovao ho an'ny Chic Beauté ity sitraka rarin-jatovy no mitatitra amintsika izany rehetra zany. Oh Nini, comprends-moi, si jamais il m'arrive de baisser les bras. Oui, comprends-moi. Misokatra ho antsika eto tapitanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ny Chic Beauté, chaussures et mode. Ahitanao ireo fitaovana fiaingona hoentina manatsara ny vatanao. Natokana ho an'ireo vehivavy sy ireo ankizy kely ihany koa aloha, mbola ho avy no ho an'ireo lehilahy. Kiraro isan-karazany izay lamaody amin'izao fotoana izao, toy ny talon carré, compensé ary ny talon aigu. Tsy adino ihany koa ireo kapa maivamaivana mety amin'ny tany mafana. Faly miarabantsika avao eto Majunga zany zay eto amin'ny Chic Beauté zay manolotra kafaliana hoantsika ny Chic Beauté chaussures et mode. Ny toerana dia eto amin'ny Tsaramaroso ambony 5 étages. Zany hoe amin'ny 5 étages anao dia miakatra kely 20 mètres ohatranao any amin'ny zona vaovao. Efa mahazatra antsika ihany ny place nisy any Chic Beauté taloha fa izay. Ankehitriny izy miova filamatra kely satria novaina kely le produit dia ny Chic Beauté chaussures et mode zany izay misy ireo karazana kiraro mbehivavy isan-karazany hatramin'ny zaza madinika ka hatramin'ny olon-dehibe. Tsy ireo ihany anefa fa mbola ahitana kiraro natokana ho an'ireo ankizy kely ihany koa ao amin'ny Chic Beauté chaussures et mode. Etsekilan'izay ahitana ireo firavaka maro samihafa izay tendance amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ireo lokomena maro samihafa. Manahoana kosa indray ary ny kalitaony entany. Ao anatin'izany nefa dia tsy maintsy nitazomina foana ma Chic Beauté ny Chic Beauté ny fananany karazana qualité-na entana sy ny prix izay azo lazaina fa atony no antsika avoaka eto Majunga satria ny zahana tokoa mba ho takatry ny sarambabe-mbahoaka araka ny fomba fitenenana dia tsy maintsy
katsahana zay mahasoa atsika rehetrarehetra qualité sy prix mifandray tsara atonony tsara ho atsika rehetrarehetra aza variana azy fa manatonina avy hatrany ny chic beauté chaussure et mode etsakaiky ny 5 étages fa miandry anao izy ireo eto ary zay dia manentana atsika vahoaka eto Mazangana dia hoe hitsidika fotsiny ara lay stand lay boutique misokatra ao atsika rehetrarehetra fandraisana mahafinaritra efa mahazatra atsika ihany eto amin'ny tsara mandroso ambony 5 étages boutique chic beauté chaussure et mode aza diny koa nefa fa mbola misokatra ao atsika ihany chic beauté cosmétique zay misy area Mahabiby City sy eo amin'ny manga apitan'ny coiffure eliany ampajevina kely tsika trano fa ny ora fisokafanay dia amin'ny valo maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro dia amin'ny 3 ka hatramin'ny 9 ora sy fefany arivo afaka mandray atsika izy zay mandalo rehetrarehetra afaka mitsidika afaka mandray zay araky ny mahazatra atsika ihany sotra betsaka ty tsara marina etao fa mbola misokatra ho antsika rehetra eto taptananany Mahajanga ny chic beauté cosmétique izay hitantsika tsy Mahabiby kely sy ny any amin'ny Mahabiby City fa ho famalina ny filantsika rehetra dia nisokafana nanomboka androany ny chic beauté chaussure et mode etsakaiky ny 5 étages raha toka eo amin'ny zona taloha ianao dia amidina kely tongava maro ary afa miandry anao ny chic beauté chaussure et mode on surmontera les épreuves à deux. Ne t'en fais pas, je te promets que tout ira mieux. Et si aujourd'hui c'est la guerre, demain tout ira mieux. On oublie les problèmes d'hier. Izany amin'iny fa lafim-baovao makasika ny ala sy ny tontolo iainana kosa indray nisy ny fitsidia ny tompon'andraikitra misana ny tontolo iainana sy ny ala tato anatin'ny faritryboeny ny faritra fambolena Alaonko tao amin'ny commune rurale ny Bonamary ny farany herinandro lasa teo fantatra tamin'izay fa vanina avokoa ny 7.0 isanjato ho an'ireo Alaonko izay nambolena tany antoerana fanampanazavana. Mbola tsy ampy ny velaran-tany misy ny Alaonko atao anatin'ny faritryboeny raha nambara ny tompon'andraikitra misana ny ala sy ny tontolo iainana na dia eo aza zany rehetra zany dia isan'ny nahazovana ny fanimbana Alaonko eto amintsika misy ny ezaka natao ny tompon'andraikitra eo amin'ny fampitomboana ny velaran-tany misy ny Alaonko izay mba ho solo ny ireo simba rehetra. Raha ny velaran-tany zany atao anatin'ny faritraboeny aloha dia amintsika amin'iteny izao dia eo amin'ny 70,000 hectares io zany misy onko atao anatin'ny faritraboeny iray manontolo. Raha izay velaran-tany izay jerevana dia mbola tena tsy ampy mihitsy zany satria tsika dia manana ny côte lava indrindra zany eto Madagasikara misy onko ary raha jerevana fahampitehan'onko zany atao anatin'ny faritraboeny dia mahatratra eo amin'ny ohatra faingo ohatra 10 isanjato eo zany amin'ny faritraboeny manokana izay zany hoe hitantsika amin'izay hoe tena mandeha be zany le fampitehan'onko ny antony moa dia maro zany ny fampiasana onko eto amin'ny faritraboeny anaovana trano anaovana charbon anaovana kitay ka manoloana zany zany dia mila misy ny ezaka tsy maintsy atao amin'izay hoe fambolena onko izay eto anatin'ny faritraboeny ka isataona zany tsika farafaratsiny mba tokony hoe mahavita 100 hectare eo zany mba hoentina hoe amerenana indray izay onko izay izay toerana fanatodizan'ny trondro sy ny drakaka ary koa mba hoentina ihany koa amalina izay hoe mety hoe fampiasana onko izay nefa raha malala moa hoe onko dia voarara ny didim-panjakana ny fampiasana anazy na mikapa io na manapaka onko io na mitatitra onko ka dia izay zany anotanantsika rehetrarehetra hoe tokony hifotra bebe kokoa amin'izay hoe fambolena onko izay ary raha zao moa no hita ny araky ny évaluation izay natao taty dia hoe mahavelom-bolo le izy satria izay nambolena dia vanina avokoa tsy misy ady amin'ny doron-tanety tsisy hoe fahavalo inona fa izay ambolena zany dia velona avokoa dia izay ny anentanana rehetrarehetra zany hoe mba hiaraka hifanometanana amin'ny famerenana onko atao anatin'ny faritraboeny. Misy ny fitsidiana nataony tompon'andraikitra tao amin'ny commune Bonamary amin'ireo velaran-tany nambolena onko rehetra raha ny fantatra dia vanina hatrany amin'ny 7.0 isanjato ny fambolena onko natao tao Bonamary. Avakina amintsika ny fisaorana sy ny filazana izay voaray tamin'ity anio ity ny vadina vela ny tsamoko Léon Romeo Anatole sy ny zanany ary ny fianakaviany dia maneho fisaorana sy fankasitrahana lehibe mitafotafo
ho anareo mpiray vodrindrina mpiaramonina indrindra fa ianareo namana sy tapaka teto Mahajanga sy ny avy any lavitra. Tonga niarany dodody sy nampaherenay tamin'ny fahalasany ny tompoko lahy ka ialana tsiny aminareo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tamin'ny fanotronanareo fa tsara levenana ny maty ary enikaja mamboninahitra ny velona. Misaotra tsy hanody vady, misaotra tsy hanody zanaka. Andriamanitra manankarem-pahasoavana neno amaly vity anareo tamin'izay vitanareo taminay mianakavy. Manao ny filazana ny vadiny sy ny zanany. Hoarantsika ny filazana any amin'ny teknisiana. Iny loatra maginao io bebe ambaraza secrenao io tsegne anonane. Filazana ny fibasoma eto Mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra. Ahitanao divers article quincaillerie toy ny sanitaire, ho hitanao ihany koa ny robinetterie sy ireo karazan'entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma. Rehefa entana amin'ny quincaillerie dia ho hitanao ao avokoa. Braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma Mahajanga be ampitany gendarmerie, ny zoma fahatelo sy ny sabotsy fahaefatra ny volana aogositra izao. Tontolo andro io an. La fomba vao makasika ny fifamovizana kosa migadina eto ataptanana ny Mahajanga ankehitriny. Ny minisitra misana ny fitaterana eto Madagasikara nisy ny fivoriany niaraka tamin'ny tompon'andraikitra Isatsokajiny eto amin'ny faritra Boeny. Niresana manokana ny tranga ny fandriampahalemana amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy ny lalam-pirenena fahaenina iny. Tao amin'ny lapan-tanàna ny Mahajanga moa no nanaovana izany fivoriana izany ny maraina teo. Teny antoerana Sitra Kararon-Jatovy sy Anise Rasmandimby. Mitoy ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana misy eny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahaenina. Mifanindran-dalana amin'izany ihany koa ny ady atao fisorohana ny loza mpifamoivoizana eny amin'ireo lalam-pirenena voalaza tetsy ambony ireo. Izay indrindra no antony nanaovana an'ity atrikasa ity eto amin'ny efitrano fivorian'ny mpanolotsaina munisipaly eto amin'ny lapan-tanàna ny Mahajanga. Iarahana amin'ireo sampandraharaha sy ireo mpiara-miombonantoka voakasika momba ny raharaha mikasika ny lalam-pirenena iny. Ny talata farany volana Jolay no nanaovana izany. Ady amin'ny tsy fandriampahalemana amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahaenina ary ny fisorohana ny lozam-pifamoivoizana ao anatin'izao vakansa lehibe izao sy ny JMJ izay ho atao eto amin'ny faritra Boeny ity. Mivory ato daholo ny entité rehetra voakasika izany lozam-pifamoivoizana sy ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana izany dia samy ny tanjona andrasana androany izany dia samy amoaka ireo andraikitra izay ho raisiny isan'ny tokony. Ireo voakasika rehetra ireo dia mba hitondra vokatra lehibe mba hisorohana n'izany accident sy ny entina miatrika an'izay ady amin'ny tsy fandriampahalemana izay. Mahatsapa ny tompon'andraikitra fa nateti-piseho ny lozam-pifamoivoizana tamin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahaenina tato ato ary nirongatra ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana eny an-dalana ka izay no antony izao atrikasa izao ho fitadiavam-bahaolana. Nisy fionana toy izao ihany koa ny tany amin'ny faritra Betsiboka ary izao izy faranana eto amin'ny faritra Boeny izao. Iala kely ho any amin'ny faritra Melaka intsika amin'ity vaovao manaraka ity. Fantatra fa isan'ny faritra mena any amin'ny faritra Melaka eo amin'ny trangany tsy fandriampahalemana izay. Nisy ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny lehiben'ny faritra tany antoerana iarana amin'ny Anise Rasmandimby moa ny fanadidina rehetra. Resy lahatra ny lehiben'ny faritra Melaka, Dolsain Guiarvely fa tokony averina indray ny dinan'ny Melaka Tsimpoly. Satria raha ny zava-misy dia mirongatra ny tsy fandriampahalemana ao amin'ny faritra izay adidiny amin'izao fotoana izao. Raha ny vaovao voaray efa mikarakara ny fomba ahafahana mamerina ny odina io ny avy amin'ny faritra Melaka. Ary ny fangatahany olo maintrano dia namerenana indray ny dinan'ny Melaka Tsimpoly ka dia anisany ny akarako Antananarivo satria ny fangatahany rehetrarehetra dia andriamatao foara no averina hitarika an'io dinan'ny Melaka Tsimpoly io. Za dia ambarako anareo ampahibahy maso eto fa izaho dia mankasitraka 100%
ny famerenana ny foary hitarika ny dinany melaka Tsimpony. Fa misy koa nefany manakana an'izay zavatra izay ka izay no antony hoe mila betsaka ny dingana tsy maintsy andeha ahafahan'ny foara tena miasa. Isan'ny mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny faritry melaka ihany koa ny fifaneraserana amin'ireo olona maro samihafa avy amin'ny faritra manodidina ny melaky. Nandray fepetra mikasika an'izay ihany koa ny lehibe ny faritra Dolcin Guiarvely, isan'ireo mifanila amin'izy ireo ny faritry Menabe. Fa misy ihany ny sécurité ao an-tampon-tanànatsika ary misy amin'ny lalana maintrano ro mandidy ary tao ao koa dia maintrano mandalo Bikopaky makany Moronavo. Tsy dia avy amintsika loatra ny sécurité misy raha amin'ny lalan-tsirono mandidiny dia ary amin'ny faritry Bongolavo amin'ny toerana atao hoe Bongole Manja. Tsy netsika io ary sarotra be mihitsy migerer an'io dia izay mahatonga tsy fandriam-pahalemana. Ao amin'ny Bongole Manja foana ny fanakanana rehefa andeha any maintrano dia lasa tsika ny voasoketa fa hoe tsy misy fandriam-pahalemana fa izy io tsy amintsika fa amin'ny Bongolavo. Tato ato dia iaran'ny tsy fandriam-pahalemana ny mpizahatany mandeha amin'ny faritra io sy ny manodidina azy ho iatrany ny lehibe ny faritry Melaky. Raha ny voro koa izay tany Bekopaka Voatsela amin'ny fanakanana ireo mpizahantany izay avy any Moronavo mandray avion avy any mandeha Bekopaka mandeha tomobile dia sakanan'ny dahalo koa amin'ny toerana anankiray atao hoe Ambalasatra. Nefa zany toerana zany koa no limititsika amin'ny Menabe dia io koa ny fanakanan'ny dahalo. Dia tsika ho ihany koa ny voasoketa fa hoe tsy misy fandriam-pahalemana satria reo mpizahatany reo hijerena tsy ny be marana dia voasakana. Salasala amin'izay zany fandehany eo sécurité io dia fa miaraka amin'ny voro izay sy Menabe nametraka stratégie mba ahafahana manakana agreo mpanakana. Dia raha elo-elonareo angambany nametrana miaramila mihitsy any amin'io toerana Ambalasatra io mba tsy hisy mifanakanana tsony reo mpizahantany ka dia tsisy tsony ny mpanakana zany amin'ny lalan'iny vokatry ny fivoriana izay nataontsika miaraka tamin'ny Menabe. Ao Ambatomainty Mafampana koa dia mbola hisy koa ny eritreretina fivoriana miaraka amikandreo satria le gestion limitrophe mihitsy no tena manahirina antsika zany amin'io faritry Melaky. Ny 12 septambra hatramin'ny 17 ny volana septambra no anatanterahana ny Jeux de Melaky andian'ny 17 ary ho atao tsy ho ela ihany koa ny foara andian'ny 14 ao amin'ity faritra iray ato amin'ny faritany ny Mahajanga ity raha ny fanazavana voaray avy tamin'ny lehibe ny faritra ao an-toerana. Eo amin'ny tontolo ny asa fanaova gazety sy ny fividianana kosa indray manaraka atrikasa fampifanana ny mpanao gazety rehetra ato anatin'ny faritra Boeny miaraka amin'ireo firaisamonim-pirenena ato anatin'ny roa andro. Horesana manokana amin'izany makasika ny fividianana sy ny fiomanana rehetra ahafahana mampita vaovao ara-dalàna amin'ity fividianana filoham-pirenena ho avy ity ao amin'ny Didek eny Mangarivotra moa no anaovana izay fampifanana izay. Ny firaisamonim-pirenena sy ny mpanao gazety dia sampany iray afaka mampita vaovao sy manentana ny olo-pirenena tsy ankanavaka mba andray anjara amin'ny fividianana ho avy io. Izay indrindra no nanomezana azy ireo ny fampifanana mandritra ny atrikasa tanterana eto Mahajanga ao amin'ny Didek anio talata faraka amin'ny 30 ny volana Jolay sy ny alarobia voalohany ny volana Aogositra 2024. Ampifanana ireto mpanao gazety sy ny firaisamonim-pirenena mandritra izany ny fanabiazana sy ny serasera makasika ny fividianana. Atrikasa mikasika ilay fanentanana sy ny resaka éducation sy ny communication zany mikasika ny fividianana zany. Zany hoe ahoana ny tokony atao mba ahafahan'olona rehetrarehetra eran'ny Madagasikara eto anatin'ny région Boeny zany mahafantatra tsara hoe inona andraikitsy ny tsirairay ao anatin'izany fividianana zany. Ka misy fiaraha-miasa zany eo amin'ireo fiarahamonim-pirenena
sy ny mpanao gazety na antsoratra io a na télévision mba afana mampita amin'ny vahoaka tsikelikely hoe so daholo ny andraikitra atsika fa tsy variana fotsiny a mijery an'le fitenin'le mpanao politika fa le mijery indrindra le hoe inona ny ataon'ny vahoaka tsirairay a ao amin'ny fanomanana sy mandritra ary aorinan'ny fifidianana. Inona ary ny mazava-dehibe an'ity fampifanana ity? Ny antony mazava-dehibe ny fiofanana tohitony izay andraisan'ny firaisamonim-pirenena sy ny tontolo fanaovan-gazety dia satria tao anatin'ny taona maro mifandimby dia ambany dia ambany ny taham-pandraisana anjara ny olom-pirenena eo amin'ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny fa indrindrandrindra eo amin'ny sehatra ny fifidianana. Ny antony mahatonga an'izay mahambany dia ambany izay dia satria rehefa vita ny fifidianana dia matetika sy dia tena nahavaly loatra an'ilay etaetany olom-pirenena ny vokatry ny fitondrana entina ao tatin'ny fifidianana rehefa avy eo fa ohatra mitohy ihany le fahasairahana, ohatra mitohy ihany le fahantrana, ohatra mitohy ihany ireo tsy fandriam-pahalemana sy ny kolokolo isan-karazany izay olana tokony voavaha rehefa miditra ny fitondrana anankiray eo amin'ny sehatra ny avy amin'ny fifidianana. Dia izay zany mahatonga ny olom-pirenena ohatra ny tsy mandray anjara loatra. Ka isika mpanao gazety sy ny firaisamonim-pirenena dia isan'ny mpitarika mba hamelona indray an'izay fanantenany olom-pirenena izay ary hamelona indray ilay fitiavany olom-pirenena handray anjara eo amin'ny fiainam-pirenena dia ny fifidianana ny hanomboan'izay raha tany demokratika isika. Raha ny tombana navoaka ny firaisamonim-pirenena eto amintsika tokony hatrany amin'ny fitopolo isan-jato ny tapa-avitrian'ny mpifidy tonga an-datsabato amin'ity fifidianana filoham-pirenena ho avy ity. Lafombaovao mahakasika hatrany ny fifidianana izay hanomboka rahampitso amin'ny valora maraina ny fametrana ny antota-taratasy ho an'ireo kandida rehetra hirotsaka ho fidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy io. Haritra 3 herinandro eo moa ny fehim-potoana ametrana ny antota-taratasy ho an'ny kandida izay. Fanampanazavana iarana amin'ny Oilirany Menjanary. Misokatra amin'ny valora maraina ny andro ny larobia voalohan'ny volana Aogositra 2024 ny fanaterana ny antota-taratasy ho an'ireo kandida hirotsaka ho fidiana filoham-pirenena ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Aterina eny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny antota-taratasy manomboka ny andro ny voalohan'ny volana Aogositra io hatramin'ny 1 ny volana Aogositra 2024. Tsy maintsy mahafeno ny fepetra misy 520 ireo kandida raha ny voalaza ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Miankina amin'ny fanapahan-kevitra avoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no ahafahan'ny kandida iray mirotsaka ho fidiana. Filatsako fidiana atao amin'ny alalan'ny fanambarana misy sonia no amarin'ny manam-pahefana. Faharoa kopia manontolo le kopia lava ohatsitsika momba ny sora-pahaterahana na dikan'ny karapanondro vao mariny manam-pahefana. Tiako zany le hoe photocopie ny CIN légalisé ihany koa zany fa telo taratasy fanamarinana ny fizakana ny zoom-pirenena malagasy latsaky ny enim-bolana. Io zany certificat de nationalité ilaina any fitsarana. Taratasy fitany santsazy larana fahatelo ty hoe bulletin numéro 3. Dika mitovy amin'ny kara-pifidianana na fanamarinana ny fisoratana anarana amin'ny lisy mpifidianana avy amin'ny CENI na ny ratsamangaika ny CENI. Ny taratasy fahenina dia ny taratasy fanamarinana nomeny manam-pahefana momba ny hetra izay manamarina fa ny olona voakasika zany dia nanatanteraka ny adidiny amin'ny hetra sy ny aby isan-karazany tao anatin'ny 3 taona farany. Ny fahafito fanamarana aneken'ny kandida fa izy dia nandony hetra sy ny aba rehetra nandritry ny 3 taona lasa. Fahavalo fanambaran'ny kandida tanisany fananany rehetra sy ny momba ny karama raisiny. Fahasivy taratasy fanamarinam-ponenana izay manamarina ny fipetrahan'ilay kandida eto amin'ny tany Repoblika Madagasikara mandritra ny enim-bolana farafahakeliny malohan'ny andro farany ametrahana ny filatsako fidiana. Fahafolo fanamarinana ny fanendrenan'ny kandida avy amin'ny antoko politika amin'ny orona ara-dalàna. Io zany le pirenena kely ny antoko politika misy lisitra avy amin'ny ministeran'ny antitany hoe reto ny ara-dalàna taon'ity dia iny zany nojerena rehefa hijeren'le dossier hoe tena antoko politika amin'ny orona ara-dalàna ve ity. Faraky ambin'ny folo fanambarana aneken'ny kandida fanajan'ny fepetra voalazana lampanorenana izy.
faharoambifolo a ny tapakila no mafisy ny fanamarinana no siniaviny lehibe ny caisse de dépôt et consignation manamarina ny fametrahana ny fandraisana anjara amin'ny vidiny tabrity taratasy fandatsam-bato io 50 tabrity ariary. Fahatelo ambin'ny folo a ny modèle électronique misy ny endrika mampiavaka ny momba ny candidat sy ny vato mpifidianana ary ny famaritana azy ireo izay iandraketany voakasika izany. Faefatra ambin'ny folo a dika mitovy a mirosi manamarina ny fametrahana ny fanambaram-pananana reny anatin'le didim-panjakana daholo ny modèle reny. Dia ny fanambarana ny famanaiky ny candidat na azy ireo fipetra amin'ny feno famatsim-bola, fampielezan-kevitra, mifandray amin'ny fangarahana, ny ady amin'ny famatsim-bola sy ny kolikoly. Ny andro ny faraka amin'ny roapolo ny volana aogositra amin'ny 5 ora arivo ny fepitoana farany ahafahan'ny candidat manatitra ny antota taratasy eny amin'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana. Ity androm-panjakana ty ihany koa no mandinika ny antota taratasy ho an'ireo candidat. Amin'ny fa 4 ny volana aogositra 2024 no amoahany izy ireo ny candidat afaka mirotsaka ho fidiana filoam-pireneny eto Madagasikara. Izay ny amin'iny fa hoeny amin'ny fokotany morafeno kosa indray isika nanambara ny lehibe ny fokotany ao amin'ny fokotany morafeno fa tsy azo ivarotana intsony ny toerana nisy ny mpivarotra teo aloha izay nanamboarana ny lalana ankehitriny. Teo amin'ny micro ny Anise Rasmandimby no nitondrany izay fanazavana izay. Tsy ekena ny fiverenan'ireo mpivarotra eo amin'ny lalam-baovao na simpanamboarana ao amin'ny fokotany morafeno aoria ny fahavitany fotodrafitrasa io hoy ny lehibe ny fokotany ao antoerana Razana Bonjy Roland. Ampahafantarina ny mponina Mahajanga rehetra zany satria madifa ho vita ny lalana dia ampahafantarina itsika rehetra fa tsy azo hatao nizaniza ny mamerina na mapiditra mpivarotra vaovao na mpivarotra efa teo taloha manamorona ny lalana io na anatin'io lalana io. Ny antony dia tsotra, vola be nanamboarana an'io fikojakojana an'io zany no zava-dehibe ary efa nisy ny fivoriana izay natao ny tompotrano manamorona ny lalan'io sy ny mpitondra eto amin'ny fokotany ary efa nametrahana ny opposition eny amin'ny commune. Ity ny opposition eny amin'ny commune efa arrivé any amin'ny commune io zany tamin'ny le 27 juillet. Reto ny tompotrano rehetra manamorona an'io lalana sy ny ekipa amin'ny fokotany miara manao sonia. Noho izany ampahafantarina itsika satria maheno resaka izay fa misy olona maka anarany mpivarotra tsy fantako na maka vola ihany koa amin'ny mpivarotra milaza fa amerina mpivarotra eo mba ialahan'ilay resaka tsy mazava fitapitsaka izay mety ataon'olona sasany any ambadika any dia ambara itsika rehetra zany fa tsy azo atao ary tsy ekena mihitsy nisy ny mpivarotra manamorona niny lalana vaovao zay nasy-panamboarana io. Mbola manamafy ny lehibe ny fokotany morafeno fa tsy azo atao ny mivarotra anelakelan-trano raha tsy misy fifanarahana amin'ny tompotrano na manaraka ihany koa ny lamina izay efa napetraka. Koa satria rehefa nasorona teto amin'ny lalana izay nasy-panamboarana io ny mpivarotra dia efa nisy toerana nomeny commune azy ireo fa misy mini amikipy ka tsy nandray izay toerana izay fa niditra ny anaty tanàna any. Ka eto dia ambaranay fa sokafona lalana anaty tanàna amin'ny refy izay efa ny fanarahana dia ny 4,50 m. Efa nisy géomètre en commune tonga teo nandrefan'io le famahana lalana io. Amin'izao fotoana izao dia mitohy ny famahany fokotany sy ny police municipale izany lalana izany. Fa ao anatin'ny 4,50 m io dia tsy misy zavatra azo atao fa lalana io. Ao aorian'ny 4,50 m raha mbola misy toerana ka raha tsy saroto ny tompotrano dia tsy mandroka, tsy manala ny mpivarotra ny fokotany. Fa raha après ny 4,50 m io misy toerana fa misy opposition apetraka ny tompotrano dia miala tsiny fa dia tsy maintsy manala
ny vokotany sy ny commune izay eo. Raha misy ny mpivarotra minimandika n'ireo resaka izay nataony lehibe ny fokotany voalaza tetsy ambony ireo dia andray fepetra mifanaraka amin'izay ny tompona andraikitra ato anatin'ny fokotany ny mora feno. Fisaorana ny vadina velona ny tsamoko Léon Roméo Anatole sy ny zanany ary ny fianakaviany dia maneho fisaorana sy fankasitrahana lehibe mitafotafo ho anareo mpiray vodi-rindry ny mpiara-monina indrindra fa ireny namana sy tapaka teto Mahajanga sy ny avy any lavitra tonga ny arany dodody sy nampaheranay tamin'ny falasany ny tompoko lahy ka ialana tsiny amin'ireo izay tsy tratra anjo noho ny afenondrano be loatra misaotra tamin'ny fanontronanareo fa tsara levenana ny maty ary enin-kaja amin'ny amboninaitra ny velony. Misaotra tsy hanody vady, misaotra tsy hanody zanaka. Andriamanitra manankaream-pahasoavana ane amaly fitianareo tamin'izay vitanareo taminay mianakavy. Manao ny filazana ny vadiny sy ny zanany. Filazana manaraka ho arantsika avy any amin'ny teknisiana. Iny loatra maginao io bebe ambaraza secrenao io tsegne filazana ny fibasoma eto Mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra. Ahitanao divers articles quincaillerie toy ny sanitaire, ho hitanao ihany koa ny robinetterie sy ireo karazan'entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma. Rehefa entana amin'ny quincaillerie dia ho hitanao ao avokoa. Braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma Mahajanga be ampitany gendarmerie ny zoma fahatelo sy ny sabotsy fahaefatra ny volana aogositra izao tontolo andro io an. Izay ny amin'ny ireny filazana ireny fa horantsika manaraka izao kosa ny vaovao iraisam-pirenena. Mangina tanteraka ny tanàna ao Grèce taoriany ny famaizana anseho andro vitsivitsy lasa izay mbola ao anatin'ny fisaonana tanteraka ny rehetra ankehitriny indrindra fa ireo namoy ny fianakaviana akaiky azy na izany azy efa miroso kelikely amin'ny fanorenana ny tanàna simba ny fanjakana any an-toerany ny famerenana ny herinaratra sy ny fampiandehanana ny telefona noho ny enjehana voalohany mandrapatonga ny fanampiana avy amin'ny fanjakana nefa dia nisy hatrany ny fifanomezan-tanana nataon'ireo sampiarabelona any an-toerany. Mbola maro amin'ireo mponina ihany koa ankehitriny no manaraka fitsaboana sahazazy taoriany ireny lozany seho ireny. Raha ny tombana ny voaka hatreto mahatratra hatrany amin'ny 500 hektara ny velarana ravan'ny afo tao anatin'ny ora vitsy monja. Maro amin'ireo mponina ihany koa ankehitriny no tsy te hiverina hipetraka any amin'ny toeram-ponenana no ireny famaizana ny seho ireny. Tapitra ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity andro ny talata fa raika amin'ny 30 ny volana Jolay 2024 isaorana ny mpanao gazety namana izay nikaroka ny vaovao ny teknisiana ao ambadika ao nampita ny sary sy ny feo tany an-tokantranontsika tsirairay avy tany. Eto dia misaotra ihany koa ny Bemray Shop isany nampiakanjo tamin'ity anio ity. Ny Bemray Shop moa dia hitantsika ao Mabibo City ao ambony New Tech izay mivarotra lamba fitafy ho an'ny lahy sy ny vavy, ny ankizy sy ny lehibe. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko.